Kolo FM manolotra ho anao Zanakavelo, tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojonirina William. Ho velomin'i Faly sy Nez. Miaraka amin'i Anita, Niravo. André Feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad. Andro voalohany. Hum, mahafinaritra kosa ity etsena ity rehefa fotoanan'ny voankazo ohatr'izao a. Jereo ireo tisy, sarotra ery hihinana azy rehetra. Otry, fa tsy ilay tovovavy iny ve ry ampita ry e? Ah, mety hividy mananasy angamba izy izany. Dia ity miaraka aminy ity izany ilay hoe vadiny? Eh, tena izy roa mihitsy ireo. Hum, dia ahoana fa dia tena ratsy chance indray lahy izany ndrinako. Tss, tsy maintsy mbola ho avy rangahy ny fotoana hiresahako amin'io ah. Reny iny. Ah, tsara tarehy mihitsy izy ity ka. Jereo ity endriny feno tsiky ange. Rahavahan'ireto fandingana kely eo amin'ny takolany. Tena kanto ery. Tena babony aho rangahy. Vao indray mandeha monja izy no hitako tamin'ilay nisy vente exposition farany iny dia efa babony sady aho. Hum, dia tena adala marina rehefa aty ka. Vadin'olona nahababo ny tena. Nefa ange dia ny sipa kely ireny be dia be mihitsy e. Tsy haiko e. Hum, ireny eny fa lasa. Hum, mba iza koa ary ity tovolahy manara-maso halava ity e? Tsikaritro fa efa fanintelony amin'izao aho izay no narahany eo maso. Sanatria ve tsy lana olona mikasa hanisy ratsy ahy io e? Jereo anie ity fijeriny ahy e! Salohy a! Andao andeha amin'izay fa mbola ho any am-piasana ange izaho io e! Oadray! Salohy! Aa! Tena variana fa azafady! Ahoana hozy izy ianao teo? Andao aho andeha! Fa inona no mahavariana anao aty a? Azafady re e! Tsy hoe misy inona akory fa mba variana kely fotsiny aho. Hum, sady amin'izay nge dia mijery miaka andrefana any foana e! Ka nahita an'ireto citron iretsy aho dia nieritreritra hoe tokony hitondra. Hum, ho tara aty fa andao amin'izay fa rahampitso ianao miverina mividy fa mbola ho any am-piasana ange hoa za e! Fa angaha moa tsy repos ianao ka? Sabotsy anie androandrina ary e! O ry malala a! Ny asa akia tsisy an'izany a! Rehefa ilaina ianao a, na andro inona na fotoana inona, dia tsy maintsy mandeha foana. Hay! Ka ndao ary e! Mba entinao izany ity harona ity fa mavesatra ka! Eto aty ary e! Oay! Ary tena mavesatra ange izy izany e! Eto re fa zakanao io e! Sady ny tomobile koa anie tsy lavitra e! Ka andao ary e! Eo amin'ny croisement aloha no apetrako dia mandeha taxi. Efa mba akaiky eo manko. Za mantsy tonga dia eo dia hivily ho any am-piasana ko. Eny ary e, ao fa tsy maninona. Mety izany. Fa maninona ialahy no ela be? Ny olona ve rangahy efa adiny firy no nitsatoka teto? Tena azafady akia. Mbola nitondra an'i Saliou tany an-tsena ange aho dia taraiky e. Hain-dry ihany izy rehefa miantsena fa tsy manaiky mihitsy raha tsy azony daholo izay ilainy. Hay! Dia inona izany no mba nentin'lah ho anà? Sa variana tany amin'i madama dia adino Chantal? Chantal ô? Tsy adinoko izany ndry ka! Andraso ange e! Hum, iny, jereo, iny e! Oay! Gâteau! Sady amin'ilay tena tiako mihitsy. Merci chérie. Ka efa haiko mihitsy ange ilay zavatra tian-dry e. Sady izay mahafaly an-dry ange hoa dia ataoko daholo e. Izany e. Dia oviana ihany izany ialahy no hisaraka amin'i Kala Salohy? Hum, za indray ndry a. Efa hain-dry kosa ange fa tsy mbola afaka manao an'izany aho e. Nilaza ny foana. Diso hevitra kosa ianao aloha Chantal. Tsy hisaraka amin'ny vadiko izany aho. Mba fanalana azy fotsiny ny aty. Sady tsy atakaloko ny vadiko n'oviana n'oviana izany rangahy raha ianao e. Eo akia fa hitady hevitra aho. Dia mba aza atao ela moa e. Eny hoa e. Ary avia aloha eto anilako eto e. Ao, bisous aloha. Tiako anie elah ty e. Nahavoa mihitsy aloha kiala salohy nahazo an'lah e. Za tamin'ireny mba nijerijery an'lah fa tsy mba hitan'lah mihitsy. Hum, ok akia zany ho any a! Tsy efa eto ve za zao e? Eto fa tsy anako. Ok re zay e! Aa. Andao amin'izay tsika hody akia f'efa amin'ny 5 hariva ange izao e. Zay sahady ve letsy. Ka hariva ange ny andro e. Ho gaga eo Salohy hoe taraiky aty aho kanefa mba efa repos androany. Shh, ndao indray ary e. Shh, mba iza koa ary izany? Andraso e. Oay, Chantal! Za ihany akia. Hum, midira e. Tonga dia mipetraha ndry fa ndry ve moa vahiny intsony e! Tsy vahiny intsony tokoa fa ny trano sisa tsy hitambarantsika akia. Misaotra akia ry Salohy a! Hum, ka inona akia ny vaovao? Tsy dia misy. Ndry izao manan-kambara amiko ko. Ilay nalefan-dry message iny. Ie! Fa Andraso aloha akia haka jus kely sotrointsika aho dia tantaraiko an-dry rehefa avy eo ah. Aa, aza misahirana akia. Vetivety fotsiny kia. Zay ne aho dia tonga e. Ao, ty ny jus dia reto koa misy mofomamy kia. Oay, sady glacé tsara ery izy izany. Tena vao maika hitombo cinq kilos eto indray amin'ity gâteau be ity. Hoana akia fa tsy aleo ve akia ngeza tsy izay kely ohatranà zao a! Ka tsy dia tiako ho lasa ngeza loatra akia za a! Eny ary e, fa tantarao amin'izay aloha. Misy vaovao nga? Hum, misy tokoa akia. Tadidin-dry moa ilay tovolahy tany amin'ny vente exposition iny e? Tovolahy Hay, tadidiko ka! Fa manina akia iny? Sa. Tsy haiko aho fa omaly izay tsy nary niantsena dia hitako indray izy nijerijery be anà akia! Efa fanintelony ange izay e! Izany ve? Ie! Ka inona moa izany fa tara amin-dry izany iziko? Ka za anefa fantany hoe manambady e! Za sy Nary tsinona mifampitantana foana izay isaky ny miaraka. Hum! Dia inona izany ny ataon-dry? Efa fantatr'i Nary ve izany? Humm, tsy fantany akia izany a! Tsy hitako anie akia izay atao e! Izaho akia, rehefa sendra akama etsena ka hitan-dry izy a, dia tonga dia manatona azy dia anontanio izy. Ny atahorako anie akia sao dia mba olon-dratsy izy e! Shiish! Aza alefa lavitra akia ny saina a! Hoy ndry. Ndry nga moa hiresaka aminy any amin'ny toerana mangingina? Eny e! Aleo fa andramana ary aloha e! Mahatahotra aho mantsy raha mitohy manara-maso anà iny olona iny fa tsy maintsy ho fantatry Nary izany dia ho tezitra izy an! Eh! Izay mihitsy! Sady iny Nary ndry iny ohatran'ny saro-piaro izay ihany. Hum! Izay indrindra mantsy! Ka mitandrema ihany na izany aza dia antsoy aho raha misy olana. Iny akia! Misaotra betsaka akia Chantal a! Ty eto le tovolahy. Hum! Tsara vintana zany androany e! Tena mandeha irery kala fa tsy miaraka amin'ny vadiny e! Azafady anie ianao ry tovolahy e! Za ve? Ie. Toa tsy nisalasala akory izy niantso ahy. Ianao mihitsy e! Fa misy inona ary e? Sa mba hifanojo ny ao an-tsainay ka tsy izany ve no tsara indrindra e? Ah, fa misy inona kay sa. Misy resaka saika hataoko anao amin'izay ka. Raha mety aminao an, dia aleontsika maka sisiny kely ery e! Hafa indray ity ity Rarina a! Ny sipa indray ity mila resaka amin'lah. Amin'izay indray dia ilay tena sipa tian'lah mihitsy. Eny ary e, ndao ary e. Eto, eto. Ie, eto tsy maninona. Ah, ka mihaino anao ary iza moa? Salohy aloha ny anarako e. Hay, faly mahafantatra anao izany ka. Za kosa akia ny Rina, Rina. Ah, ka izao Rina a. Fanintelony izay no nahitako anao nanaraka sy nanara-maso anà. Oay, afa-baraka. Hay hitany aho izany ilay tamin'ny reniko. Ah, tsy, tsy, tsy. Dia izay mihitsy no niantsoako anao eto hoe inona izany no tsy aritrao amiko? Moa anananao vola ve aho sa misy havanareo mitovitovy amiko na olon-tianao ohatra? Sa misy inona? Fa sao dia hitondra olana eo amin'ny tokantranoko ny fanarahanao anà ka tsy tiako. Azafady re e, tsy hoe nanara-maso anao fotsiny aho fa ahoana re izany e? Izao an, tiako raha tonga dia tsorinao amiko izay ao an-tsainao ao e. Izao akia ry Salohy a. Taorianan'le nahitako anao tany amin'ny vente exposition iny dia Dia? dia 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 nanjary tia anao ako. An? Zany ko. Adala ianao. Za anie rangahy ty manambady e. Ka zay no marina ko. Zay efa nambarako anao zay ko. Hay! Dia tsotra ny teniko aminao an. Atsaharo ny fanarahanao ahy manomboka izao. Dia foanao an-tsainao izany fitiavanao adaladala izany. Ka sakananao tsy hitia anao aho izany e? Sao dia ianao no efa lasa adala kosa e? Heverinao fa fidiny ahy moa no tsirian'izany fitiavana izany tato amiko? Avy aminao ihany ange fa ange no nahatonga an'izany e! Hum? Fa avy amiko ahoana rangahy ty a? Ko avy aminao ko! Ny tsikinao, ny endrikao, ny bikanao, ianao manontolo mihitsy e! Ianao ange no naka ny foko sy ny fitiavako ka hoe tsy avy aminao ahoana ka an? Aa! Ela be izany fa izao e! Tsy ilaiko intsony hoa ianao manaraka ahy. Fa raha fantatry ny vadiko anie izao ka ho sahirana ianao e! Aa! Ataovy izay ataonao e! Mihiniana aminao aho fa vao mainka hanara-maso sy hanaraka anao eny foana aza manomboka izao ko! Izay fa veloma ianao e! Ee! Rina! Miverena aloha e! Tena lasa ihany izy marina. Dia inona re ny ataoko e? Izany no tena atao hoe mitady raharaha ohatran'ny rain'i Lemena aty. Tahaka izay aho tsy niresaka taminy iny ka. Sa ve ho resahana aminà re? Hum! Ok amin'izao ihany aloha ka. Aleo mitandrina fotsiny rehefa mandeha miantsena na mivoaka manomboka izao. Tenenina fotsiny Nary dia miaraka foana izay roa. Nary a! Nary ô! Fa aiza ianao e? Dry! Fa nankaiza ary Nary? Dry! Hay ve ianao ato ihany e? Toa tsy mamaly akory rehefa antsoina re e! Sa variana mijery film dia tsy maheno feoko akory e? Aza manadala eo ry Saloha fa reraka aho zany e! Ndry! Fa inona koa ary ity nahazo an'i Nary? Sanatria ve hitany izay sy Rina niresaka teo iny e? Fa inona nefa no maha-kizitina anao ohatran'izao e? Efa hoe reraka aho hoa dia aza adalaina. Reraka ve ny vadiko? Ka sao dia ataoko massage kely ary loha ialahy e. Ao ary midabodaboka etsy amin'ny canapé etsy loha e. Feno ve tsy mahalala teny gasy e? Mialà hoa fa reraka an! Tezitra be Nary. Fa misy inona ary? Tsy fanaony mihitsy anie izao e! Nary a! Fa misy inona loatra e? Sa nisy tsy nety nataoko an'lah? Aleo dia tonga dia tsoriko ry Salohy a! Leo aho! Tena leo be an'izao tsisy zaza izao! Dimy taona nivadiana ve rangahy mbola tsisy na tamingan-jaza ray ihany aza ato an-trano? Nary a! Izao izao ny dada rehetra, faly ery avy miasa, tsenain'ny zanany sy ny miara-milalao aminy. Fa ny antsika, mba aiza e? Raha tsy fandriana dia télé, dia ohatran'izany foana ny fiainana. Ka tsy efa nitady vahaolana ve tsika e? Hein? Moa nisy vokany? Enao no tsy mety mandeha dokotera sao mba avy aminao ary ny tsy azahoantsika zaza. Humm, tsy efa impiry averiko aminao moa? Tsy avy amiko, ary tsy avy amin'ny razambe anay mihitsy izany momba izany. Ka atsaharo manomboka hatreto ny fiahiahianao ahy. Ianao mihitsy no efa mangitsy kibo hatrany amin'ny fianakavianao any. Andray ry Nary. Sao dia mba tsy rariny loatra izany vavanao izany. Ka aiza ary e? Aiza izay zaza izao? Aiza, aiza? Hatramin'izao tsy misy. Tsy mba hoe bevoka ianao dia afaka na hoe tsy nety. Nary a. Ah, leo be aho ah. Nary. Aleo koa rangahy hivoaka kely any ivelany any ah. Nary! Nary! Tena lasa ihany izy marina. Contre tout nanolotra ho anao teo. Ewa normal tsara io no izy e. Sokobis gasy ka tsara eh. Kolo FM nanolotra ho anao Zanakavelo, tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojo Nirina William. Novelomin'i Faly sy Nez. Niaraka tamin'i Yanita, Niravo. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.